Tsara moa no manamarika va dia tao rano tsara ao anatin'ny faritra Iorombe no nanatontosana ny fankalazana ofisialy ny rahan'ny ministeran'ny mponina sy ny fahasalamam-bahoaka ary zareo tao anivon'ny firenena mikambana izay fanamariana izay fotoana izay nanaovana ny asa iadina amin'ny herisetra izay mianjady amin'ny vehivavy. Izay no mahakasika aniny fa nahazo fiara roa sy fitaovana vaovao milanja 100 taonina ny avy ao anivon'ny sampandraharahan'ny mpamonjy vony. Izao moa no tanteraka dia teo ny fiara miasan'ny sampana mpamonjy vony eto Antananarivo sy ny departementa ny la Vendée avy any Frantsa. Efa tamin'ny taona 1977 ny asiny fiara-miasa voalohany teo amin'ny sampana mpamonjy vony eto Antananarivo renivohitra sy ny departementa la Vendée any Frantsa. Miisa 50 ireo mpamonjy vony tamin'izany ka hatranga 50 isan-taona no sahaniny. Tsy nijanona hatreo fa nifitsiatrany ny fivoarana nanangana fitoerana mpamonjy vony toy ny tany Anosy Vavaka tamin'ny boribory tany fahaenina izay nitokana tamin'ny 5 sy 5 arivo sy tany Andravoahangy tamin'ny taona 10 sy 5 arivo. Nisy ihany koa ny fanofanana ireo mpamonjy vonina malagasy tany Vendée tany Frantsa amin'ny École Nationale Supérieure des Officiers des Sapeurs Pompiers. Tamin'ny taona 10 sy 5 arivo dia misy 50 ireo mpamonjy vonina ka mahatratra 8 sy 10 arivo ireo tranga misatrisany tamin'izany. Ny taona 10 sy 5 arivo 70 ireo fiara ampiasain'ny mpamonjy vonina kontenera sivy no nisy ireo fitaovana nampiasainy tonga teto amintsika. Ireo mpamono afo kosa dia manana fitafiana manokana amin'izany. Ho fanamafisana hatrany ny asan'ny mpamonjy vohina dia nanolotra fiara roa sy fitaovana ampiasaina amin'nylanja 100 taona ny avy ao amin'ny conseil général de la Vendée. Isy ihany koa ny fanofanana ireo mpamonjy vohina izay hotantarahan'ireo mpampiofana misa 5 avy any Vendée mba hanamafisana fiara-miasan'ireo mpamonjy vohina eto amintsika.